Fanambarana. Ry vahoaka Malagasy, manao ity fanambarana ity aho androany ilazako anareo ny zava-mitranga eto amin'ny firenena sy anazavako anareo zavatra vitsivitsy izay forcena ho afenina. Voalohany, amin'izao ora itenenako izao dia namoaka baiko Andriamatoa Fanambinana Aritiana, tsy hanonona ny gradinao aho razoky, Andriamatoa Fanambinana Aritiana namoaka baiko hanala ny tenako ao amin'ny logement de fonction-ko ao Fort Duchesne sy ao amin'ny toerana izay fanampiako olona sahirana ao amin'ny Foyer La Cohésion eo Andrainarivo. Ny antony dia mazava. Efa in'efatra indimy ianao, Razoky, ianao sy Colonel Michael, no efa namandrika anay hisambotra anah. Mitady motif hisamborana anah. Fa tsy navoa ianao. Tsy navoa ianao. Ary tsy hahazo ahy ianao, ary hifankahita-tsika. Tamin'ny Krismasy, ry vahoaka Malagasy, manamboninahitra fito mirahalahy zay, forcena fotsiny, natao mankety. Ndriamatoa Fanambinana Aritiana en tête de liste na ni-forcer anay natao enquête. Ny tenako, ny zokiko ny rahalahy iray tampo amiko ny Jeneraly Mamonjisoa Eugène, Jeneraly Hermine, ny Jeneraly Médecin Général Biteny, Capitaine Veso Andriamanampisoa Zo, Lietnà Sega Olivier, izay tsy manino tsy maninona akory. Tato aoriana mbola nidadavana motif koa hoe mifandray amina mpanao politika fa ianao ihany no ao ambadika. Tady motif ianao. Fa tsy azo ao ianao razokiny, tsy azo ao ianao. Ary hifankahita tsika, FIGN talohanao za. Faharoa, ny harcèlement ataonao sy Mickaël amiko, Andriamatoa PRRM, any, efa na imprimeko any daholo ny message-nao tanaty WhatsApp, fi-intimider-nao anah, tao amin'ny doléance. Mampanao enquête dia ianao miteny hoe ajanony io. Arovanao ny karana. Tandrazako ity fa tsy an'ny karana. Tandrazako ity fa tsy an'ny daya. Tandrazako ity fa tsy an'ny siteny sy ny karana. Mbola tsy nahita governemanta, ministra no mandeha manao doléance ao amiko. Androany vao teneniko. Manapa-kevitra ny ministra dia itondran'ny daya élément ny any an-tranony, forceny manaiky. Miantso anah ny minisitra, ao manko colonel misy an'izao zao zao. Tsy manaiky hatramin'ny farany ny minisitra, ary fantany fa misy minisitra efa nametraka fitarainana any amin'ny Amnesty International. Ho avy eo daholo izany dossier izany. Na ny V8 taingenanao iny, ao ambony biraonao ny doléance. Andriamatoa PRRM, any izy iny V8 taingenanao iny. Jereo ny famantaranandro nanaovanao tamin'ny interview-nao tamin'ny France 24. Eo ambony biraonao izay doléance izay. Hainao iza ny tompony. Ary ajanony koa fitenenanao aty merina merina aty. Madagasikara ray an'ny Malagasy rehetra. Za mihitsy niteny anao face à face tao amin'ny biraonao. Ny merina mihitsy no manao an'izao Allah ny merina mihitsy. Fa ianao no iza? Ianao no iza ny hampizarazara an'ity Madagasikara ity? Hatrizao voalohany. Mpanao kolikoly ianao. Nao, Daya, Siteny. Promo anao Fort du Chien io fanambinana Aritiana. Ary tsarovinao fie tsy zany lazainao fa ni-recuperena, fa ianao no ni-recuperena, mon colonel. Efa saika novonoin'i Ravatomanga ianao, ianao sy Rapanarivo, sao dia adinonao. Za no nikarakara anareo tao, nidina tao amin'ny OMI. Ary ny antony nanalana ny Général Josoa minisitry ny fiarovana dia noho ny Ravatomanga Général Sahivelo. Sao dia adinonao, mbola io io ISGP io, mbola velona io. Za mpapi, tadidinao tsara, za mpampiditra anazy tao amin'ny chambre anao, teo ny vadinao, madame Eliza. Teneno anazy madama. Ampatsiahivo anazy. Za mpampiditra anazy io isan-kariva, miresaka aminareo tao amin'ny OMI. Donc tsy za mihitsy no recuperena, fa ianao no recuperena. Ary zao koa vao mazava amiko, iza le bro tany Maurice fakanao vola, tamintsika ny cavale, tamin'izany cavale, fantatro iza le bro. Daya, Kofali Daya. Ary ny maninona moa ny plainte-ko, izay nataoko, nameko anao Andry, Ramatoa Minisitry ny Fitsarana, nahoana no lasa amin'ny anaran'i Daya sy ny ADM? Fita, plainte izay nalefako voalohany indrindra. Ary normal, hitako ianao tsy namerin-torana mihitsy Madame le Ministre. Pourquoi? Za ve zany manipuler-na? Ary eo koa anao Siteny. Tao amin'ny Capsat tsisy niteny mihitsy hoe tsy maintsy ianao no atao filohan'ny Antenimiera, ary ny Antenimiera zany efa tokony levona, tsisy intsony. Dia mbola eo koa anao. Io vavolombelona Fidera Zarapera niantso anao aho tamin'ny cavale. Ary mbola dossier anao sy Ravatomanga, dossier anao sy Ravatomanga no nahafaty an'i Zansolo. Zay ry ex miaramila. Natao apa Zansolo hisamborana anah fa tsy nahavoa anah. Taiza Zansolo no maty? Tao amin'ny polyclinique d'Ilafy. Mbola dossier anao sy Ravatomanga zay. Manaraka izany, ny ao amin'ny lapa ao Iavoloha, mbola tsy nahita ry vahoaka malagasy manana ny fahaleovantenany amin'izany fadintseranana izany. Fa mandany nareo ao ambadiky ny palais ao, feno conteneur ao, conteneur saisie avy any Tamatave. Ary ny fisian'izany nahatonga anah lazaina fa manelingelina tao Iavoloha. Ty fantatra fa tsy zakako ny zavatra tsy zavatra maloto. Iza no tompon'ny perquisition légale? Eo anao colonel Michael. Boto sambatra, garde rapproché anao. Efi impiry tratra, eo koa anao DGPN, Tsaramonina. Fampisakambina mihitsy, Boto sambatra sy Fanirisoa midina avy any amin'ny troisième étage avy any Iavoloha. Dia mandainga koa Boto sambatra fa tsy mbola nanao perquisition ary mbola misy dossier any amiko any. Doléance an'olona, manaovanareo perquisition cagoule, menacer anareo ny vehivavy raha miteny eo dia violer-nay, ao zay. Tsy ho voahitsinareo ny lohako, mahitsy ny lohako, tsy voavilavilanareo ny lohako. Tsy mafy ihany tokony hitondra firenena. Mbola betsaka ny porofo. Eto aloha raha maheno anah ianao le mitazona anle gony a. Jereo anatin'iny gony iny, dossier daholo ny anatin'iny. Nasiako saotra sensible daholo ny dossier an'ny karana. Koa raha ndeha varosena, tsy haiko iza aby, maka tanin'olona, olona miakarapoka tao amin'ny biraoko tao, lasan'ny karana ny taniny. Ao misy gadra, gadra efa nafahan'ny mpitsara dia nasian'ny procureur Alban gadra any Antsefa, niakarapoka tao amin'ny biraoko tao ny anabaviny. Eto vao mazava aminao re izy ry madama. Eo fa maninona tsy afaka niteny satria za menacé. Aza atao an'izany le firenena mon colonel. Noho izany, ry vahoaka malagasy, za dia mametraka plainte. Raha mbola i procureur Narindra ny ao, non, tsy mandefa ao Anosy aho. Procureur Narindra mbola tamin'ny andro Ravatomanga. Hein? Mbola izy aby sy ry colonel Tahina. Tsy adinoko ny nanaovanareo an'ahy sy ny vady aman-janako. Ramatoa procureur. Mbola tsy adinoko. Tsy mametraka plainte eo aminao fa tonga dia à l'international. Je dépose plainte contre le PRRM, les quatre hauts conseillers, le colonel Fanambinana Artiana, Monsieur Siteny, Daya Koufali, Daya Koufali, pour haute trahison, corruption, concussion, association de malfaiteurs, incitation à une guerre tribale, abus de fonction. Lazaiko fa za foana ny hanongam-panjakana. Tsy manongana anareo aho fa hiongana ho azy eo nareo. Fa ny ahy dia ho apetrako ny plainte-ko ary ho hitantsika hifankahintsika aoriana ao. Ary kitio foana ny fianakaviako. Kitio foana ny fianakaviako. Fantatrao misy mpitaoviadiana aty amiko monsieur le PRRM ary ianao serviana no fournir bala ho anah. Fa kitio ny fianakaviako. Zay no izy ry vahoaka malagasy, mbola vao fizarana voalohany ity. Avoakako tsikelikely aminareo daholo ny porofo. Lasan'ny karana sy mafia ny firenena. Eto aho dia manaraotra, je m'adresse à monsieur Vladimir Poutine, i говори по-русски. Spasiba. Tiako ny tanindrazako. Madagasikara ho an'ny Malagasy. Malagasy ho an'i Madagasikara. Tapitra ho an'ny tanindrazana.